Tena manambitsana mihitsy mademoiselle sendra anay lahy. Dia misaotra anareo roalahy fa tena nanavotra ahy nareo. Za zao andeha hanao test d'entretien amin'ny sivy sy sasany izy io eny Alarobia. Zao nefa efa amin'ny sivy. Raha bus zao an, mbola voatery miandry sady mbola miova indroa. Ny tena nahatara koa ange ry roalahy silifatra tato amin'ilay lalan-tany kely izay dia voatery tsy maintsy miverina nisolo akanjo tany an-trano e. Nga tsy loza e. Loza mihitsy. Raharaha izy ity fa ah ndao ary izy roalahy mba atero fa tena mba manavotra anareo zao raha mba tonga soamatsara any aho. Fa inona ny asanao raha tsy mahadiso? Ah tsy mahadiso mihitsy, préparatrice en congé. Izany hoe nomena andeha congé foana ianao mandrava-taona? Aa préparatrice en pharmacie aho fa en congé maternité. Ary ianao manao inona kay? Efa nataoko daholo ny asa rehetra rehetra fa président république sisa. Izany hoe izao mantsy ny kezahako izany hoe hamerina andraikitra mbola tsisy nanao mihitsy. Izany hoe izaho izany no hanao voalohany indrindra. Allô, Andriamatoa Olivier zao? Tsy tsy afaka miresaka aho fa ny tiako ho fantatra hoe ho any amin'ilay réception any ve ianao rahariva? Hay dia any izany tsika mihaona e! Veloma ary e! Andriamatoa Rasola a! Eh! Ingahy Ratrema ihany ity. Mba tiako ho fantatra hoe aiza ho aiza izany ilay asa nankiniko aminao e! Aa! Efa nanomboka androany maraina, lasa any izy roa lahy dia ny loza ary nanazo-tsiky fa le maty mozia mihitsy niakatra tao amin'ny tomobile e! Aa dia lasa Antananarivo ry zareo hanao entretien hono. Allo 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 Ingahy Rasola allo. Zay zany Rabela fa dia mailo tsara tsika a! Elah manaraka any amle nalehany teo a, za manodidina avy any ambadik'le hotely, dia raha sendra tratran'lah izy dia aza adino ny maka sary an'le izy a!